Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 2 oktobra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 3 oktobra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hamafisina hatrany ny fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, Atsimo ary Atsimo Atsinanan'i Madagasikara, manomboka ny marainan'ny alatsinainy 2 oktobra hatramin'ny talata 3 oktobra 2023. Vokatr'izay indrindra dia mahazo filazana miloko mena ho an'ny morontsiraky ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Manodidina eo amin'ny 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra amin'ireo morontsiraka ireo. Mifandrindra tanana amin'izay ihany koa dia saika mbola hery hatrany aloha ny ranomasina noho ny alon-drano amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara noho ny alon-drano avy atsimo. Araka izany dia ahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny ka manodidina eo amin'ny 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra sasany ny haavon'ny onja. Mahazo filazana miloko mena ho an'ny morontsiraky ny faritr'i Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Ny toromarika avy aty amin'ny Météo Madagasikara dia araho hatrany ny torohevitra izay omen'ny manampahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny toetry ny andro, morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina fa hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro fa hiverina hanorana izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja, iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja 3 hatramin'ny 3 metatra sasany. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Holalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora mihitsy indraindray. Hahery ny ranomasina, avy ny onja 3 metatra hatramin'ny 3 metatra sasany. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina ka manodidina eo amin'ny aotra faingo fito hatramin'ny iray metatra sasany ny haavon'ny onja. Ahery ny ranomasina any atsimon'i Morondava ka manodidina eo amin'ny 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra sasany ny haavon'ny onja noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Mety hanorana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina ny ho an'ny morontsiraka Analalava. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo efatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be, indrindra ny vao maraina, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, Anonjabe manakaiky ny tanjona Bobaomby. Haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra sasany.